manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy. Manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo. Fampianarana baiboly iray manontolo Genesis ka hatramin'ny Apokalipsy. Ianarana ny famakafakana ny tenin'Andriamanitra, ny hevitra lehibe izay avoakan'ireo faminaniana ao anatin'ny soratra masina, amalinan'ny fanontaniana ihany koa izay mety tsy mazava ho amintsika kristianina maro isan-karazany, izay arahinao eto amin'ity fahitalavitra ity isaky ny ora mahazatra tahaka an'izao, maraina, ny atoandro ary ny alina. Manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo, fandarana manokana izay tontosaina sy atolotry ny pasteur Rangiary Malala Heritina Davidson sy ny pasteur Tovinarivo Tremarivony. Manasa antsika rehetra tompoko. Manome ny fahasoavan'Andriamanitra ho amintsika tompoko, tafaradalana indray eto amin'ity onjam-peo sy fahitalavitry ny amitié itya manona ny fiadanan'Andriamanitra feno ho antsika mianakavy atao anatin'ny tokantrano, mpanaraka ny fandarana manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy. Miarabanao tenako pasteur. Manona ny fiadanam-pona pasteur Tovy dia miarabantsika aminakavy tompoko. Raha mety ianao dia mba hiaraka hivavaka tsika, ary raha toka ao anatin'ny tsy fahasalamana ianao dia hivavaka ao anao ny tenanay amin'izao fotoana izao. Ny elanela tany dia tsy ho sakana mihitsy amin'ny fiasan'Andriamanitra, satria ny teny soratra masina manao hoe Andriamanitra dia tsy Andriamanitra ny akaiky ihany fa Andriamanitra ny lavitra any koa, ka na tia ampitan-dranomasina ianao na tia amin'ny faritany, indrindra moa zany tsika atao Tananarivo sy ny manodidina, dia andray zavatra avy amin'ny tompo ianao amin'ity andro anio ity. Vavaka tsika tompoko, raha eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo no isaorako anao, mbola nanomezanao fotoana indray ahafahana mitoro ny filazantsara, ahafahana mitoro ny tenin'Andriamanitra, sokafo ny masom-panahin'ny olona ahalala sy ahafantatra ary atakatra izany fahamarinana izany. Amin'ny anaran'i Jesosy no anataterahanay nyity fandarana ity. Ary za manokana tompo dia mametraka ny tanako amin'ireo tolon'reto na dia tsy hitany maso azy izy ireo fa mihoana amin'ny alalan'ity fahitalavitra sy onjam-peo ity mandidy an'ireo karazana retina rehetra, fanaintainana any amin'ny vavony, fanaintainana ao amin'ny tsinay, aretina sarotra sy trano na any amin'ny ray na any amin'ny fo, any amin'ny maso, any amin'ny atoko, manaikitra ao amin'ny ilakibo na aty amin'ny lamosina aty, fivotosana any amin'ny vatana maro isan-karazany sy any amin'ny ratsambatanany, mitsahatra amin'ny anaran'i Jesosy, sitrana amin'ny anaran'i Jesosy, afaka ianao amin'ny anaran'i Jesosy, tononona ny herin'ny fanasitranana dia kapoka taminao Jesosy manasitrana n'ity olona ity, tononoko fa afaka ianao amin'ny anaran'i Jesosy, tononoko fa sitrana ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, satria mahery ny dikapoka tamin'i Jesosy. Ary ny volazan'ny tenin'Andriamanitra manao hoe izao no Jehovah izay mahasitrana anao, fa manompoany Jehovah Andriamanitra ao dia hitany ano sy ny ranonao izy ary esorona eo aminao ny aretina. Sitrana ianao amin'ny anaran'i Jesosy, afaka ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Ho tahina manokana ihany koa ny tompo izao teny izao mifananao masina no ampiteny ana eto amin'ity andro anio ity amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo. Amen. Eny tompoko, amaky ny tenin'Andriamanitra tsika pasteur Heritina ataon'ny Deutéronomie toko fahenina tsika zao tonga dia vakiko angamba ny andinin'ny voalohany ka hatrany amin'ny andinin'ny farany, satria dia fohifohy ihany moa izy io dia tsy mampanina, tonga dia izy iray manontolo zany no ovaka antsika izany. Ny soramandry dia manao hoe ny amin'ny fitiavana an'Andriamanitra, ary izao no lalàna dia ny didy sy ny fitsipika izay nasaon'i Jehovah Andriamanitra reo ampianarina anareo mba haray anareo any amin'ny tany izay ileanareo lovana, mba hatahora anareo an'i Jehovah Andriamanitra ao, hitandremanao ny lalàny rehetra sy ny didiny izay andidiko anao, dia ianao sy ny zanakao ary ny zafinao amin'ny andro rehetra iainanao, mba ho maro andro ianao. Koa miainory Israely ka mitandremana araka izany, mba hitasoa ianao ary mba hitombonareo indrindra araka izay nolazain'i Jehovah Andriamanitra ny razanao taminao, dia any amin'ny tany tondra-dronono sy tantely. Miainory Israely, Jehovah Andriamanitsika dia Jehovah iray ihany, ary tiavan'i Jehovah Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra ary ny herinao rehetra, ary aoka ho ao am-ponao
izao teny andidiko anao an'io izao dia ampianary tsara ny zanakao izany ary resao na mipetraka ao an-tranonao ianao na mandeha any an-dalana na mandry na mifo ary fezo famantarana eo amin'ny tananao ireny ary eo ko fe fampatsiarovana eo amboniny andronao ary soraty eo mitolambaravarany tranonao sy eo amin'ny vavadinao ary rehefa entiny Jehovahandriamanitra ianao ho any amin'ny tany izay nianianany tamin'ny Abrahama sy Isaka ary Jakoba razanao omenanao dia tany misy tanàna lehibe sady tsara izay tsy nataonao sy trano feno zava-tsoa rehetra izay tsy nofenonao sy lavaka famorian-drano voalavaka eo amin'ny vato izay tsy nolavahanao sy tany voavolo voaloboka sy hazo oliva izay tsy nambolenao ary mihinana ianao kavoky dia mitandrema fandrao adininao Jehova izay nitondranao nyvoakavy tany amin'ny tany Egipta tamin'ny trano na andevozana matahorany Jehovahandriamanitra ao ianao ka manompo azy ary eo ka ny anarany nosiany ananao aza manaraka izay Andriamanitra fa amin'ireny Andriamanitra ny firenena manodidina anareo fa Andriamanitra sary-piaro aminao Jehovahandriamanitra ao fandrao irehetra aminao ny fahatezeran'i Jehovahandriamanitra ao ka ho fankorany tsy ho eo amin'ny tany ianao aza maka fanahy an'i Jehovahandriamanitra reo ianareo tahaka lainakanareo fanahy azy Tomasy tarimy tsara ny didin'i Jehovahandriamanitra reo sy ny teny vavolombelony ary ny lalàny izay efa nandidiny anao ary ataovy izay mahitsy sady tsara eo mason'i Jehova mba hitasoa ianao ary mba hidiranao handova ny tany soa izay nianyanan'i Jehova tamin'ny razanao homena azy ary mba horoahiny tsy eo anoloanao ny fahavanonao rehetra araka izay nolazain'i Jehova ary raha manontany anao ny zanakao amin'ny andro avy ka manao hoe manao ahoana moa ny teny vavolombelona sy ny didy ary ny fitsipika izay nandadiny Jehovahandriamanitsika anareo dia holazaina amin'ny hoe andevony Farao no hitondrany andevony Farao tany Egipta ary tanina mahery no hitondrany Jehovatsika nivoaka avy tany Egipta ary Jehova nanao famantarana sy fahagagana lehibe sady mandoza tamin'ny Egiptiana sy Farao ary ny ankonany teo imasontsika ary nitondratsika nivoaka avy tany izy hampidirany antsika mba homeny antsika amin'ny tany izay nianianany tamin'ny razantsika homena azy ary Jehova nandidy antsika naraka ireo didy rehetra ireo sy hatahotra ny Jehovahandriamanitsika mba hita soa mandrakariva isika sy ho velona tahaka ny amin'izao anio izao ary ho fahamarinantsika ny mitandrina anaraka izany didiny rehetra izany eo anatrehan'i Jehovahandriamanitsika araka izay efa nandidiantsika izay tompoko ny tenin'Andriamanitra Deutéronomie toko fahenina manontolo izay pasteur Ertina ya zava-dehibe zay pasteur Atofy tonga dia hidirantsika avy hatrany pasteur angamba ny hanazavazavana ity tenin'Andriamanitra ity izay ilazana sady ny hoe Andriamanitra dia afaka mitany fiainan'ny olona Andriamanitra dia afaka manambona ny fiainan'ny olona ary Andriamanitra dia marina amin'ny teniny tsy voatery hitsemboka ianao voahinana pasteur tsy voatery hiady mafy amin'ny fiainana anao voatsangan-javatra tsy voatery ny karamanao no hanangananao zavatra tsy voatery ny diplômanao ny hatafitanao zay dia marihako satria raha ny diplôma ihany pasteur no hatafitany olona dia mampalahelo ro izay tsy manana diplôma mampalahelo ro izay tsy manana diplôma fa na inona na inona nananao ary na inona na inona tsy anananao dia mahafinaritra pasteur eto fa misy teny fikasan'Andriamanitra goavana ho an'ny mpino izay fampanantenana fa ny fiainanao tsy maintsy miova ary zay eto am-piandohan'ny ty taona ity pasteur Atofy dia mbola miteny an'retony reto ny fiainanao tsy maintsy miova ary afaka miova vetivety ny fiainanao amen afaka miova ao anatin'ny fotoana fo ny fiainanao rehefa Andriamanitra no milatsaka ary miditra tsy ohatra ao anatin'ny fiainanao ny fiainanao tsy maintsy miova satria nge pasteur Andriamanitra eto tena mpanantena mihitsy hoe izy no hiady atsika izy no hitratsetra eo fiainatsika izy no andamina fiainatsika ary zao ny teniny eto amin'ny 10:10 ary rehefa entin'ny Jehovahandriamanitra ao ianao any amin'ny tany izay nianianany tamin'ny Abrahama sy Isaka Jakoba razanao menanao dia tany misy tanàna lehibe sady tsara izay tsy nataonao jerenao izay tanàna tany misy tanàna lehibe sady tsara izy izay tsy nataonao e pasteur dia tena manambara ny Baiboly
tsy voatery ny herim-ponao no anangananao zavatra tsy voatery ny karama kelinao no anangananao zavatra fa eto Andriamanitra nampanantena ny zanak'Israely reto fa mianao trano be amianao tany malalaka izay tsy enao no nanangana azy tsy enao no nanangana azy fa possible azon'Andriamanitra ho tanterana eo amin'ny fiainanao za pasteur tamin'ity tao anatin'ny tapabolana 10 andro mahery kely tao zany hatram'izay natongavan'ny misy ty tombovo ty dia tsy nitsahatra nitsodranony olona nitsodranona metra tanana mihitsy ireo fianakaviana zany hoe reo mpino rehetrarehetra ao am-piangonana isa mpianakaviana isa tokantrano dia natsoko manokana mihitsy za manko resy lahatra ny baiboly resy lahatra ny tenin'Andriamanitra hoe rehefa tsofina ray ny olona ireo ho tanteraka aminy zany ireo tsodrano rehetra nataony Jakoba tamin'ny zanany 12 na pasteur tovy dia tanteraka daholo zay tsodrano rehetra niteneniny Jakoba itsika meniny baiboly ary voasoratra ao anaty baiboly fa rehefa tsofina rano ny olona iray dia azon'Andriamanitra tahiny izy dia tena notsodrano isam-pianakaviana ary anisany zavatra notononiko dia misy mpianakaviana dia hoe na ino na ohatrina na ohatrina karamana na manahoana na manahoana fidiram-bolana atsangana trano izy amin'ity taona ity atsangana trano izy amin'ity taona izany manko pasteur ny atao anaty baiboly eto tsy voatery ny karamanao tsy voatery ny asanao tsy voatery ny diplômanao tsy voatery ny firotorotonao fa possible ianao afaka manangan-javatra rehefa Andriamanitra no miteny anao hoe mahatsangana ianao mahatsangana ianao dia hoy izy ataon'ny 5:10 hoy izy 5:10 dia tany misy tanàna lehibe sady tsara izay tsy nataonao sy trano feno zavatsoa rehetra alleloia trano feno zavatsoa rehetra izay tsy nofenonao sy lavaka famoron-drano voalavaka eo amin'ny vato izay tsy nolavarinao sy tany voavolo voaloboka sy azo oliva izay tsy nambolenao ary mihina nanao ka mivoky dia mitandrema fa andao adininao jeva zay nitonanao nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta amin'ny trano nanandevozana tena eo Andriamanitra tena nanome karazana fampanantenana pasteur tovy izay tsy fampanantenana pokaty fa fampanantenana atena zato isan-drindratro tena hoe omeko trato nareo ary trano lehibe ary tsy vitany hoe trano fotsiny meko anareo fa trano misy zavatsoa trano misy volana trano feno arena fitentsina fahasoavana trano feno fitahina avy eo tanàna misy rano izay nolavana tamin'ny vato dia misy voaloboka misy oliva izay tsy enao no namboly azy zany pasteur ny anaty baiboly zany tsy mitsipivavaka ny olona tsy mivavaka tsy nino amin'izany ny olona tsy mivavaka dia zao hoe pasteur ny fatany ny atsembohan'ny tavanao no inananao hanina ny olona tsy mivavaka dia zavatra ihany ny fatany mila miasa mafy miady mafy amin'ny fiainana vao mahatsangan-javatra fa ny olona mivavaka pasteur tsika tsy mitena tsy asa akory anao fa marina foana le tenin'Andriamanitra manao hoe zava-poana ho anareo no fo maraina sy ny alipandry ka homana ny hanina azo amin'ny fahasahiranana fa izany anefa domeny any any manana na dia matory azy izy zany hoe tsy voatery rotoroto tsy voatery ady mafy amin'ny fiainana vo afaka tsangajavatra ary anana zavatra tsara fa ny zavatra mahafinaritra ao amin'Andriamanitra pasteur dia zao misy fampanantenana ary reo fampanantenanao tsy fampanantenana pokaty tsy fampanantenana pokaty fa reo tanteran'Andriamanitra iny ary vitan'Andriamanitra iny ary tanteraka ireny pasteur tovy eo amin'ny fiainan'olona raha min'olona misy condition hoe izay idirantsika rehefa avy eo fa mikonao reo ny zavatra ya somary efa tonga dia hiditra ihany a pasteur amin'izay le hoe condition zay satria raha vao mamaky tsika eto ny soramandry a dia ozy izy ny baiboly hoe ny amin'ny fitiavana an'Andriamanitra tsy hoe ny fitiavan'Andriamanitra fa ny amin'ny fitiavana an'Andriamanitra dia ity Deutéronomie toko fahenina iray manontolo tia ny vaky teny resahana teo a dia mametraka tsara mihitsy ny baiboly a ny amin'ny atao hoe sitrapon'Andriamanitra hoe raha manaraka ny didin'i Jehova ianao raha manaraka ny sitrapon'Andriamanitra ianao raha manaraka ny fahamarinana ianao raha tsorika amin'ny akapobeny zany dia hoe raha manana fitiavana an'Andriamanitra ianao dia ho tonga aminao daholo reo teny fikasana rehetrarehetra zay nolazaina teo amin'ny andininy fahafolo ka tsy eo amin'ny andininy fa 12 teo ao amin'ny salamo raika amin'ny 7 andininy 7 dia ozy izy ny soratra masina
satria izao no niraketany fitiavany dia amonjy azy aho anandratra azy any amin'ny avo aho satria malaly ny anarako izy zany hoe anisan'ny tsy ambaratelo ry havana ho amin'ny fananganan-javatra ho amin'ny fisandratana tsy ambaratelo ho amin'ny fahombiazana dia lay fitiavana an'Andriamanitra. Ny zavatra manahirana kely fotsiny ny pasteur Ertina amin'izao fotoana izao dia miena io fitiavan'ny olona an'Andriamanitra io, ary rehefa manomboka miena io fitiavan'ny olona an'Andriamanitra io dia matetika raha tsy voakapoka ny olona anankiray, ohatra hoe voakapoka amin'ny aretina, voakapoka amina toe-javatra anankiray fa mandindindintona ny fisamboran'ny pôlisy azy, mandindindintona ny misy problème manomboka tsy voavantsony, any vao mikiropaka mitady an'Andriamanitra. Zany hoe lay fitiavana tsitrapo an'Andriamanitra zany tsy tena ao tsara fa miandry ho voakapoka foana, zay vao miezaka ohatran'ny mafanafana fo zany. Nefa ny zavatra fipetrapetraka ny baiboly dia zao lay fitiavantsika an'Andriamanitra izay no ahatanteraka nreto teny soratra masinreto manao hoe trano feno zavatsoa, zavatra tsy sasaranao, lavaka fampirindrano tsara, ohatra hoe karazana fandraharana ngeza be atsangan'Andriamanitra raha tsoroka amin'ny teny anankiray sy arena manaraka ny olona ilay izy pasteur. Dia eo mantsy mahatonga le mpivavaka sasany diso fanantenana satria rehefa amin'ny taona vaovao ohatran'izao dia ny mpanompon'Andriamanitra tsy maintsy mitsodrano ary mampanantena hoe zao zavatra tsy maintsy hitranga, tsy mitsodrano ny diso, tsy ny promessin'Andriamanitra ny diso, tsy ilay fahamarinana ara-baiboly ny diso, fa le fijorotsika eo anatrehan'Andriamanitra mandrakariva no marisarisa raha lasa nambavy. Raha tena tian'Andriamanitra ny olona anankiray pasteur dia tsy terena ny olona hivavaka, tsy hoe teren'ny aretina ianao hivavaka na teren'ny trosambahoaka ianao zay vao hivavaka, fa sitraponao no mandeha mivavaka ary noho ny fitiavanao an'Andriamanitra dia lasa ianao manatona an'Andriamanitra. Dia zay fitiavanao an'Andriamanitra zay nefany tsy hoe tiako amin'ny molotro fotsiny, fa ny olona tia zany dia mahafohy fotoana, mahafohy ny talenta, mahafohy ny fahaizana, mahafohy vola makarena, mahafohy zay no hoe verina aza fa rendez-vous hafa akoatran'le hoe ty tena tiako ty, ohatry ny mpifankaty ihany io. Ka rehefa ao anaty zay le tena fifankatiavana zay dia za dia milaza amintsika mandeha ho azy io pasteur Ertina. Raha tadiditsika tsara rehefa nanafatra Andriamanitra ao amin'ny bokon'ny apokalipsy afatra ao amin'ny fiangonana tao Jesosy izay fiangonana voalohany tao amin'ny apokalipsy, dia ny zavatra nomarian'i Jesosy Kristy tompo dia ozy izy manao hoe satria efa niala tamin'ny fitiavanao voalohany ianao, dia raha tsy mitandrina ianao izy dia sorotro aminao ny fanaovanjironao. Zany hoe misy karazan'olona zany koa zany pasteur notahin'ny tompo izy tany aloha, fa manomboka miendaka le izy, manomboka miala le fahasoavana, manomboka miala tsikelikely le fitahina vokatra reny, miala tamin'le fitiavana voalohany, miala tamin'ilay fitiavana an'Andriamanitra. Eritrereto hoe raha tena tian'Andriamanitra ianao manana fifandraisana amin'Andriamanitra ohatra hoe mifomarain'alina mivavaka na mifomaraina mivavaka na amin'ny ariva, dia tatoato ianao tsy manao an'izany intsony, dia ny marina zany miena le fitiavanao an'Andriamanitra, manomboka lina amina zavatra hafa ianao fa tsy mahalinanao tsony miainy torotenina miainy tenin'Andriamanitra, dia manomboka miala zay le fitiavan'Andriamanitra zay. Ary zao zavatra tsy maintsy misy rehefa miena le fitiavan'Andriamanitra dia manomboka misosoka tsikelikely ny problème, ary miendaka tsikelikely ny tanan'Andriamanitra, dia miendaka ihany koa ireo fitahina, miendaka ireo fahasoavana be dehibe ireo. Dia zany mahatonga le olona ny pasteur mivavaka fa tsisy tanan'Andriamanitra mivavaka fa tsy mahazo valim-bavaka mihitsy dia lasa ohatrany hoe diso avy ve le baiboly nahoana ary tony teny be dehibe mahafinaritra tony tsy tanteraka aminay, fa marina tokony ho tanteraka le izy pasteur Ertina. Zany mahatonga nyty eto amin'ity Deutéronome toko fahaenity hoe miresaka momba ny resaka hoe fitiavana an'Andriamanitra pasteur. Izy io pasteur tanteraka io vao avy niona tamin'ny anabavy anankiray zay teo pasteur to, tao anatin'ny 5 taona izy io tena izy efa mivavaka izy pasteur, fa tao anatin'ny 5 taona fa tena totonga ny fiainana io izy mivavaka io. Voaloaka izy tao amin'ny tranona vao niala mihitsy le ministre nisy azy, le ministre tao amin'ny départementan'isan-jareo, dia tonga dia natakeny le mpiara-miasa amin'le ministre tateorina le mpiasa aty ambany zany no roahany tao amin'ny cité,
no roany taonrehetrany dia rehefa tsy nanakiny ala izy dia ndedavan'ireo fomba ny anapidina anazy nampidina anazy to ampiasana dia sady nafekteny dia rasony zany tena hoe zadra nampalahelo anao zany hoe olona tsy nanota tsy naninona tsisy hoena fa le olona mba miaro an'zoany maninona mozy mba efa nanana cité izy mbola ampierinazy maninona nyroanao amin'rehetrany fa dia nyroana fotsiny dia avy eo mba nitaka nyzoa ndray izy tonga dia sady nabrozena nafektena le vadiny dia tena fa izy moa tena mivavaka le anabavy zay dia tena za koa mitondra mambavaka azy tompo tena misy rarinao ny tianabavy ty fa tianabavy ty tena mpanomponao za moa tamin'izay fotoana zay tena mivavaka izy dia hoana paster ozy izy andeha amin'le affectation avao zay za lo angatatsika ny tompo tapitra ny herinandro nitaorina le décision mbola tsy nandeha izy paster aloha tsika mambavaka hoe manao hoana no ampiasanareo mbola olo zao sy paster le vady koa mbola miasa mbola manao mission am'le directeur anao dia mbola tsy lasa zay tapitra ny ray volana ahoana hoa mbola tsy lasa tapitra ny heritaona mbola tsy lasa tapitra ny efa taona teo ao ady zany lalovany anabavy io ohatra misy fotoana tsy mandraika ramo zany voaroka ny trano miady lasa miady amina ofatrano miady tamina ofatrano satria lasa voaroka teo amin'ny cité dia lasa nandofa amina million fa tena ady zany paster hatramin'ny any koany nefa mba olona anabavy manana ny maizy azy fa maro ny paster le teny nambarana teo satria zao no niraiketa ny fitiavana dia amonjy azy ary ty le hoe tenin'andriamanitra teo mianora Israely Jehovah'andriamanitsika dia Jehova iray ihany ko tiavany Jehovah'andriamanitra mifonao rehetra sy fananao rehetra ary ny herinao rehetra maro ny paster ny olona tena tian'andriamanitra zany tsy very mandeha fa vavaka fotsiny natao miona zany nge paster tena hoe atody miady amambato fa inona ozy izy ianao tamin'ny heritaona teo tsy mbadika le tantara tamin'ny heritaona teo rehefa nanomboka miala le voaroka le ministre ny tao miala tao fa tsy mbadika amin'izay ny tantara paster lasa le vadiny izay no roana le nafektena andeha lavitra indray no lasa lehibe mpitatana an'le cité azonao tao amin'le cité nandroana andry zareo tao amin'le cité ny mpiasa-panjaka lasa le vadiny zay nabrozena hoe alefa sady alefa afektena no ino ndray no lasa lehibe tao amin'le lasa lehibe an'le cité zany tena tsy takatra ny saina le vadiny avy eo nakarina ambony teny miakatra amin'ny toerana ambony tena tsara tare mihitsy ny toerana misy an'le madama tena tantarany tsombadika ambony ambany menatra nandadilady teo amin'le ranga teo amin'le ramose le olona naloka azy tao mifona fa dia mba mamelay alokanao fa zao fa aza roanato zay fa tena le zareo koa mompino tena mela ny heriko le olona zareo koa nefa tao anatin'izay paster na vita vilangeza be tao anatin'io ady io eritserety hoe lakitin'izany olana rehetrarehetra zany navitany trano fa tsy takatra ny saina le tiako atongavana zany paster dia zao marina ny baiboly tsy voatery hoe manalitsy ady ianao dia horava foana tsy voatery hoe miady aminao lehibe dia mipotika ianao tsy voatery hoe miady aminao tsy tianao lehibe fa valinao dia horava ianao tsia ataony baiboly paster ao amin'andriamanitra tsy mitombo zany tsy mitombona ataony baiboly hoe atody miady amambato tsy mitombona atao anaty baiboly zany paster fa na dia mieritreta atody ary ianao ka vato no miady aminao possible ianao andresy zany daholo ny tantarany David ary Mordekay ry Josefa ry Daniel Sadraka Mesaka ry Abednego ry Petera ry Paoly reny ohatrany hoe atody miady amambato fa ny atody raha atao amin'ny Jesosy ka miady amin'ny vato tsy resy zany paster tsy resy zany raha miaraka amin'Andriamanitra fa saingy zao ihany araka le teninao io zany tsy mitombona le hoe ivavabavahana kely le olona io manko zany paster ny tena alay-panahy zany ny olona mieritreritra ny ty hoe ivavabavahana kely ametrapetraritra ny tanana kely eny azonao dia hoe ivady ny olana satria efa mba nametrana paster tanana efa mba nisy paster nandray andraikitra azy dia ny sentosento teo izy dia nitomany teo izy dia ivany olona zany paster tsy mitombona tsy maintsy manana etaeta io olona io paster tofo tsy maintsy resy lahatra ianao ranabavy tena hivavaka ary an'olo tena ho an'Andriamanitra ozy izy hoe tsy avany Jehovah Andriamanitra ao
ndikan'izany tiavany Jehovahandriamanitra zany pastera de andao anompo an'andriamanitra eo amin'ny andininy fa enina amby folo de hoy izy jerenao tsara aza makafanany Jehovahandriamanitra ao ianareo tahaka izay nakanareo fa nahazo tao masa tandremo tsara ny didiny Jehovahandriamanitra reo sy ny teny vavolombelona ary ny lalàny izay efaky nandidinanao ary ataovy izay mahitsy tsara eo masony mba ahita soa ianao ary mba hidirinao andovan'ny tany soa izay nianana Jehova tamin'ny razana menanao ary mba horoany tsy eo alohanao ny fahavalonao rehetra araka izay ny olona zay ny taminao averiko lay andininy fito amby folo tandremo tsara ny didiny Jehovahandriamanitra reo ahoana ny pastera tandremo tsara o zany didiny Jehovahandriamanitra de toyany ary ny lalàny izay nandidinanao ary ataovy izay mahita sady tsara eo masony mba hita soa anao eo zany pastera tsy hoe ametratanana ianao azonao tsy hoe délivreny ianao de ahita soa tsy hoe nanatona ny pastera ianao de ilamina tsy hoe nametratanana itsofina rano ianao de ino am'izay fa mety fa ito tandremo ny didiny ozy izy tandremo ny teny vavolombelony tandremo ny zavatra zay ny lalàny zay nasay nandidiny anao de toy adozy izy mandehana mahitsy eo mandiny fahavalo amby folo ataovy zay mahitsy sy tsara eo masony Jehova mba hitanao soa io zany pastera de tsy hoe ametratanana fotsiny anao de samy miala tsy mivavaharina fotsiny ova sambiana fa mila manao ny sitrapon'Andriamanitra ianao mila manapa-kevitra ianao anao zay mafaly an'Andriamanitra mila manapa-kevitra ianao anao ny sitrapon'Andriamanitra mila manapa-kevitra ianao tena mivavaka zay no natonga atsika mameraka tsara hoe ary manina mafy pastera hoe zany nge pastera ny atondreny antsoantso ataotsika eto reny foany raha miantso tsika eto ny olona hoe andao hivavaka tongava mamonjy fotoam-bavaka tena ireno ilaina pastera satria ao anaty fotoam-bavaka nge no ahitanao amin'ny resaka hoe ahenonao azany didiny Jehova ao anaty fotoam-bavaka nge pastera no ahenonao ny tenin'Andriamanitra ao anaty fotoam-bavaka no mitaizanao andeha mahitsy eo anatin'Andriamanitra zany tsy vitany hoe ny olona mako pastera nahitana zao ny tena ty hoe fa ngamo makany am-piangonana ihany no mivavaka fa ngamo miditra any am-piangonana ihany no mivavaka fa ngamo zay na atao trano raha tsy mivavaka pastera tsy ampy zany eo an-trano zany tsy mety zany eo an-trano zany zany nge pastera ny antony anany fianarany ataontsika misy ny EPP misy ny CEG misy ny lycée misy ny école libre misy ny école privée misy ny lycée privé misy ny université ny antony ananganana an'ireny trano reny de zao ny mpianatra makany nazonao makany amin'ny école zay ny ilana ny mpianatra ary ny mpianatra ny miainga makany amin'ny école anovo fahalalana fa tsy mitombona le hoe fa ngamo makany am-pianarana ihany ny mianatra zay zao natao trano ara mianatra zay natao trano ara mianatra zay tsy maninona vato zay mianatra fa ngamo makany any pastera tsy makany am-pianarana ianao raha te azo diplôma na zanaka floara ianao na zanaka ministre ianao na zanaka prime ministre ianao na zanaka ino ianao na zanaka député ianao de tsy mitombona pastera le hoe za atao trano mianatra fa tsy maintsy makany am-pianarana pastera tofo makany rehefa ho any Amerika ianao hianatra ho any France tsisy azany hoe za zanaky Donald Trump ka za atao trano mianatra tsy maintsy makany am-pianarana ary ohatry zany le fivavahana raha milaza ianao fa tena anompo an'Andriamanitra ary naraka an' Jesosy anolo tena ho an'Andriamanitra de tsy possible pastera zany hoe za atao trano any ngamo rehefa tsy makany am-piangonana de aina fa zany hoe natao trano raha mivavaka tsy mitombona zany tsy manompo an'Andriamanitra ianao raha mijanona ao an-trano zany tsy mitombona fa tsy maintsy makany am-piangonana ianao tsy maintsy mianatra ianao mahalala ny sitrapon'Andriamanitra ianao ary zany le teo famatorana ara-pana pastera tsy kilalao any ny fivavahana pastera tsy kilalao ary zany olona mbola mihevitra an'izany ihany no kilalao hatramin'izao fotoana zao ka hoe raha mahavonjy Andriamanitra atsovy ary pastera eo mendra tananahy raha mahavonjy Andriamanitra atsovy izy hivavaka ho ana amin'ny aretiko hitako zany nga vitan'izany izy io nga kilalao ohatra zany izy io ianao mihitsy no mila manao dingana ianao no mila manesy tena ianao mihitsy no mila manolo tena raha tia hita izany valom-bavaka sy fahasoavan'Andriamanitra zany fa tsy mety arzany hoe hitatsika eo ary zany alao aratsovy ary eziko hitatsika hoe zany metsika devoly zany raha tena devoly ary eto any ary ho hitatsika eo de tonga eo alohany le pastera tokoa izy tsy metsika devoly hitanareo tsy izy devoly
fa raha tsy manolo tena ho an'andriamanitra ianao rahalahy raha tsy tena tapa-kevitra an'olo tena ho an'ny tompo ianao ranabavy tsy ahita za mivalim-bavaka zany ary tsy ho tateraka aminao zany le fampanantena an'andriamanitra marina ny teninao teo paster to hoe zany ingeny mahatonga ny olona mitsaratsara foana mahita hoe raha mivavaka raha milaza fa mamaly vavaka ny andriamanitra reo manahoana maninona ny fiainanareo tsy mivo raha milazinareo fa maherina andriamanitra maninonareo mikatana misy mahantsy oatra zao zany le manala baraka ny an'andriamanitra ny tena marina pasteur dia zao andriamanitra mamaly vavaka mahita zany amin'ny mananiny tsika andriamanitra manasitrana mahita zany tsika andriamanitra manao fahagagana mahita zany tsika andriamanitra manangana fiainan'olona ary manangana trano manao fahagagana fiainan'olona misy zany fa mahatonga ny olona tsy mahatsapa zany pasteur manao tandrametaka manao kitoto manao kilalao anderesam-pivavahana manao ohatrany kitsapatsapa tsy tena mivavaka tsy tena manolo tena ohatrany kitsapatsapa zany de normal ianao raha mivavaka tsy mahatsapa n'ololona fa andramo rahalahy andao tena nompo an'andriamanitra amin'ny fitiavana andao tena hotsapaina andao tena naraka ny didiny tompo fa ho hitanao za voninahitr' andriamanitra any pasteur to ya olona mandalatsoratra masina teo amin'ny 5 fandraisana teo pasteur hoe tiavany Jehovah Andriamanitra ao a sy amin'ny fonao rehetra ny herinao rehetra ny fanahinao rehetra ary ny herinao rehetra ary aoka ho ao am-ponao izao teny andidiko anao an'io zao dia ampianaro tsara ny zanakao zany ary resao na mipetraka ao an-trano ianao na mandeha any an-dalana na mandry na mifo ary fezo famantarana eo amin'ny tananao ireny ary aoka ho feo fampatsiarovana eo ambonin'ny andrinao ary sorato eo amin'ny tolambaravaran'ny tranonao sy eo amin'ny vavadinao io zao dia misy andalatsoratra masina mitovy amin'ilay bokon'ny Jesosy voalohany 9 hoe vavanao ty bokon'ny lalàny tya fa saintsain'ireo manalina mba hitandremanao arak'izay voasoratra ao anatiny ary amin'izany dia alavoran'ny lalanao no sady ambininy izany hoe ny lakile ny fanambinana ny fitahiana ny lakile ny faombiazana reo olona dia ao amin'ilay fitiavana an'andriamanitra amin'ny fo rehetra io tsy miteny manao hoe amin'ny fanentanan'ny olona dia tonga avy ianao mivavaka fa amin'ny fonao rehetra ozy amin'ny sainao rehetra amin'ny herinao rehetra dia mbola lazainy indray manao hoe saintsaina andreo manalina na amin'ny fo na mandeha dia ataovy ao anatinao a izany tenin'andriamanitra zany za dia miteny pasteur heritiny fa raha ny tokony ho izy mipivavaka rehetrarehetra dia tokony hatsapan'izany atao hoe valibavaka izany foana isan'andro san'andro eo anaty tenin'andriamanitra rehefa tafatoetra ao anatsika ireto tenin'andriamanitra reto rehefa tafiditra ao anatsika ireo tenin'andriamanitra reo zao ny baiboly ka lasa mipetaka tsara ao anatin'ny saina ao anatin'ny fefampatsiarovana eo amin'ny saina ozy a ary famantarana eo amin'ny tanana dia miteny amintsika hoe i zavatra ngezabe ho ataon'andriamanitra amintsika ne raha lasianabavy hoy ny Jaona 5:17 raha miray amiko ianareo ka mitoetra ao anatinareo miteniko dia angatao zay tianareo na inona fa ho tonga aminareo zany zany hoe anisany andraisana zavatra amin'andriamanitra dia ny firaisana amin'andriamanitra amin'ny alalan'ny teniny ary rehefa tafaray amin'ny alalan'ny teniny tsika dia mazava ho azy fa ambaran'ny baiboly manao hoe angatao zay tianao na inona malalaka ane zany asa ambavaka amin'ny tanisa ianao ato anatin'ny tokantrano eo te inona avy zany na inona zany fa tansao ane fa manome malalaka mihitsy ny baiboly hoe inona amin'ireo zavatra be dehibe na inonandreo mba azonao nefa ianao olona manompo an'andriamanitra andriamanitra pasteur raha ohatra hoe mitondra ny zanak'Israely tany amin'ny tany Egipta dia tena ndraikitr'andriamanitra mivantana n'olona namoakan'izy ireo teo amin'ny tany Egipta tena hoe tanana mahery sy sanjona initsy ozy fa rehefa tafavoaka ireo zanak'Israely ireo a dia novelomin'andriamanitra tao anatin'ny fahagagana fa saingy izao rehefa hiditra andova ny tany Kanana izy ireo mba hitehirizan'andriamanitra n'ilay fomban'andriamanitra n'ilay zanak'Israely mba tehirizan'andriamanitra n'ilay tanan'andriamanitra ao anatin'ny zanak'Israely dia nomen'andriamanitra ilay teniny ilay didy sy lalàna ary fitsipika mba hatonga ny olona tahotra an'andriamanitra sy ho tia an'andriamanitra io moa dia miasa foana ao le tokoteny mamasana andro eo amin'ny fombiazany mpino anankiray ny voalohany dia andriamanitra dia manana ny andraikiny ary fantatsika tsara fa ny andraikitr'andriamanitra zany dia mamonjy izy ny faharoa dia ny mpanompon'andriamanitra ny pasteur na ny mpitondra fivavahana dia manana ny andraikiny mampafantatra ny olona ny amin'ny sitrapon'andriamanitra atahaka n'izao atao zao aminao zao a dia mampafantatra anao amin'izany sitrapon'andriamanitra zany a dia
mitona anao zay tena hoe hanaraka n'izay sitrapon'andriamanitra zay fa ny anjara fahatelo lay toko tena masan'andro lay fahatelo dia ny anjarantsika mpino zany hoe tsy andriamanitra fotsiny no akatsika fanahy eto hoe za maka fanahy ozy jehovaandriamanitra hoe aiza koa zay misy andriamanitra eo aiza andriamanitra momba eo fa mandraina andraiky ny andriamanitra ny pasteur mana andraikiny fa tadio fiainao koa dia manana ny andraikitrao ianao raha ohatra ka karazany olona miaino ainy fotsiny tsika fa tsy manao dingana androso hanompo an'andriamanitra dia inona moa zavatra ho tsapantsika eo azany hoe mahatonga ny kristianina maro hafa baraka latsain'ny olona satria ianao miazo ary tsy mandroso tsy memitra ianao fa eo atenatenany eo dia tsisy fikasan'andriamanitra eo amin'ny atenatenany mihitsy fa nitian'andriamanitra dia ianao mandroso ohatrany hatrany satria arakaraky ny androsonao dia mahita zavatra vaovao foana ianao isanandro fa raha totsika zany a mieritreritra hoe mpanompon'andriamanitra nanampy anao na misy olona nompo anao dia tsy ao anatin'ilay lalam-pitahiny ianao am'izay fotoan'izay tsy ao anatin'ny lalam-pitahiny ianao am'izay fotoan'izay ny andraiky tsika mpanompon'andriamanitra dia tsika mpino tsika mpijery dia manana fanapahan-kevitra ianao manana décision manana safidy ianao hanompo an'andriamanitra io dia tadidia foana fa tsy terena ny olona anankiray voavonjy tsy terena ny olona anankiray ho tahina tsy terena ny olona anankiray ho afaka fa ny mahafaka ny olona sy tsy mahafaka ny olona dia safidy foana na ianao hijanona am'izao dia tavely eo na ianao safidy dia ho afaka ianao safidy ny alan'ny zanak'Israely tao amin'ny tany Egipta nantena izy andriamanitra hoe hoentiko nareo safidy ny alan'ny Abrahama tany amin'ny tany Kanaan tany amin'ny tany oran'ny Kaldiana tamin'izany fotoana zany safidy ao ny zavatra rehetrarehetra ka rehefa tsy misafidy ny ho afaka ianao tsy misafidy ny ahery ianao tsy misafidy ny hotahina ianao fa hijanona eo amin'ilay mpanakina na hijanona eo amin'ilay adevitra be fotsiny a na hijanona eo amin'ilay hoe fakazy tsy makara-piangonana ihany tsy mivavaka dia tavely eo ny olona ohatran'izany paster ary tsy mba hita ny tompontsoa sy ny zoany eo amin'ny filazantsara satria eo amin'andriamanitra dia misy tompontsoa sy zo be dehibe tokony ho antsika kristianina fa noho izay fanapahan-kevitritsika ohatrany hoe miazoazo ohatran'ny androso to tsy mandroso indraindray aza mahita mihitsy pasteur ertina misy olona efa tokony hotahin'andriamanitra tamin'ny 2015 aty amin'ny taona 2019 izy vao mikiropaka za ohatrany hoe tsy mbola tara ihany aloka nefany a ohatrany very efa taona ihany very efa taona ianao nefa zao a raha vao manompoka manompo an'andriamanitra ianao na hoe tatoaty ianao zao manompoka tery manompo an'andriamanitra sa dia tonga dia mampirisika atsika hoe rehefa manompo dia tonga dia ndao anompo fa tsara ny manompo an'andriamanitra tsara manompo an'andriamanitra tonga dia tanterahany ty baiboly ty hoe tiavan'i Jehovaandriamanitra ao amin'ny fonao rehetra amin'ny herinao rehetra amin'ny sainao rehetra ino moa olona ny tsisy adevitra ane zany tsisy adevitra zany hoe manompo an'andriamanitra ianao dia tahin'andriamanitra manompo an'andriamanitra ianao dia sitrana manompo an'andriamanitra ianao dia afaka le tompontsoa rehetrarehetra ane tsy ho an'ny pastera na ho an'andriamanitra fa le tompontsoa amin'ny fakatoavan'ny olona anankiray pastera dia tompontsoa an'le olona makatolo izy fa tsy misy tompontsoa an'le kafakorona izy a dia zay no zavatra napetraka andriamanitra tamin'ny alala Mosesy ho an'reto zanak'Israely reto raha andovan'ny tany Kanana ane zanak'Israely tamin'izany fotoana zany ina moa no tompontsoa an'andriamanitra amin'izany nda moa misy tompontsoa an'andriamanitra ary na dia Mosesy aza ne tsy tonga tany amin'ny tany Kanana zany hoe tsisy tompontsoa ny Mosesy akory le izy fa tompontsoa nyreto zanak'Israely reto ary raha mitompo aminao zay le misitrapon'andriamanitra hoe tiavan'i Jehovaandriamanitra toka avy ianao mamonjy tombavaka miala amin'ny karazana fahotana maro isan-karazana miala amin'ny fanompo-tsampy satria zay no tena alan'andriamanitra teto resaka fanompo-tsampy dia manapa-hevitra fa tianao andriamanitra ary tianafaka anao anatin'izany izy a ary ny fitahiny dia tsy nataonao an'ny olo-kafa fanao vononakato dia ianao ihany ny jokon'ny fahasoavana zay ho raisinao anaty an'andriamanitra marina zany pasteur eto mpamaraparanana ny fotoana ivavakantsika pasteur le izy tsotra be mila manao dingana anao ty tony ty mila manao dingana le olona pasteur atova io zany tsy vita ny resabe sy ny hoe fametratany anatsotsotra fa ianao mihitsy manapa-hevitra hoe malora tena ho an' Jesosy zay tsy miteny aminao makanisa tena fiangonana vahoan'ny oloko zay tsy miteny aminao manatona ny pasteur tena fa hoy iza hoe manatona an' Jesosy mivava fa ho hitanao zavatra ho ataon'ny tompo ao ambadiky zay rehetrarehetra zay ndao hivavaka alohantsika pasteur makasitraka raha ny fataterahany fotoana teto nampanantena ianao fa hitanay nampanantena ianao fa hiasa eo amin'ny fiainanay nampanantena ianao fa hanao zavatra eo amin'ny fiainanay ary resy lahatra zato isan-jato fa zay rehetra nampanantenanao dia ho tanterahanao izay rehetra nambaranao dia ho tanterahanao akasitrao ary izay tompo akasitrao ireto vahoaka reto akasitrao reto raha lasina bavy reto manantena sady mena fa izy voatorona
2019 izao dia mpitana eny amin'ny fahasoavana makany amin'ny fahasoavana, iampitana eny amin'ny fandresena makany amin'ny fandresena, iampitana ihany amin'ny fahombiazana makany amin'ny fahombiazana, ary ampitana ihany amin'ny aretina makany amin'ny fahasalamana. Misy saotra indrindra tompony. Amen. Zay ngamba pasteur ny azo ndresana teto Ihany tompoko. Amin'ny sabotsy moa zany tsindrina kely isy ilay fotoana goavana momba ny hoe fahefana mitoy izy io pasteur eto Antananarivo eto Mongo tendre fanambojanahary ary etsy amin'ny samafy Tanjombato ambany atsimo sy manerana Antananarivo le hoe fahefana mifamatotra amin'ny voninahitra, fahefana mifamatotra amina hery. Zany hoe rehefa manana fahefana ianao dia tsy maintsy misy hery, tsy maintsy misy vola, tsy maintsy misy voninahitra, tsy maintsy misy fisandratana. Tsisy olona manana fahefana zany ka mifitetaka amin'ny tany, fa ny olona manana fahefana dia mifamatanjaka daholo, misy hery, misy vola, misy voninahitra. Ary io no ampianarintsika ny mpino hoe fahefana avy any an-danitra izay anova ny toy any fiainanao. Sabotsy avy izao amin'ny sivy izy io zay anasana ihany. Ireo zay teo avy eto Mongo tendre fanambojanahary ary etsy amin'ny samafy Tanjombato ambany atsimo. Zavatra anankiray tiako tsindrina koa pasteur, isan'andro manomboka izao zany anapitsika an'ireto vahoaka reto dia isy fandraisan'olona manokana ho ataon'ny pasteur, ho ataon'ny pasteur zany isan'andro izy io manomboka amin'ny sivy dia mitoy amin'ny fotoam-bavaka amin'ny 12 dia mitoy ihany koa mitolakandro zay fandraisan'olo zao rena fotoam-bavaka raisina tsirairay le olona dia ireo zay tena mila dinidinika dia andray anao ny pasteur, hivavaka ho anao ny pasteur, anao délivrance anao ny pasteur dia amin'ny toro-hevitra anao. Reo olona rehetrarehetra zay mahatsara hivela fotoam-bavaka zany izy io pasteur isan'andro amin'ny sivy eto amin'ny Mongo tendre fanambojanahary ary eto amin'ny samafy Tanjombato ambany atsimo eto dia misy pasteur zany ao izay tena fa men'Andriamanitra fahendrana sosotra manokana anampy anao, andray metaetaponao, tsisy vola aloha, tsisy consultation, fa dia maimaimpona daholo ny vavaka ho ataonao ao ary ny fanampiananao ao dia maimaimpona ho karakaraina ianao hoe ho karakaraina ianao mba ho tahirin'Andriamanitra. Karaha ianao anaty ady, ao anaty aretina, ao anaty family clé, anakorotana tokantrano, tsisy mpiaino, tsisy manampy anao, miady rery ianao tongava fa misy miaino anao ary isy vonanampy anao sy hivavaka ho anao isan'andro san'andro zany manomboka latsinainy hatramin'ny lakamisy zomako mbola misy ao pasteur dia andray anao ny pasteur zay karakaranao. Misy groupe takay amin'ny ambaravarany reny dia manatonao zay le pasteur mba mandray olona hoe fa mba mila vavaka izay dia tongava fa ho raisina pasteur tompoko. Ya zay ny fotoanantsika tompoko ho an'ny rapitsindray raha sitrapon'Andriamanitra. Veloma tompoko. Veloma tompoko. Manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy. Manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompoko. Fampianarana baiboly iray manontolo Genesis ka hatramin'ny apokalipsy. Ianarana ny famakafakana ny tenin'Andriamanitra, ny hevitra lehibe izay avoakan'ireo faminaniana ao anatin'ny soratra masina, amalinan'ny fanontaniana ihany koa izay mety tsy mazava ho amintsika kristianina maro isan-karazany, izay arahinao eto amin'ity fahitalavitra ity isaky ny ora mahazatra tahaka an'izao, maraina, ny atoandro ary ny alina. Manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo, fandarana manokana izay tontosaina sy atolotry ny pasteur Randriary Malala Heritiana Davidson sy ny pasteur Tovinarivo Tremarivony. Manasantsika rehetra tompoko.